Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma folo jona 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 jona 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 52 kilaometatra isan'ora indraindray ny maraina any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Mananjara. Ho avy avaratra atsinanana ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora any Ankafa. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina, hahavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,4 metatra manakaiky an'i Morombe. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Any an-kafa, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny iray metatra.